Eo anatrehan'ny zava-mitranga eto amin'ny firenena ankehitriny dia manao sy mitondra izao fanambarana izao ny tenako. Ny fahafahana manao fihetseketsehana sy ny antony ara-panjakana, fahatapahana sy famerenana ny fifanekena sosialy na ny contrat social. Ry mpiray tanindrazana, ny fiaraha-monina demokratika rehetra dia mipetraka amin'ny sata fototra. ny fiaraha-miaina eo amin'ny fahalalahana miteny izay fototry ny ara-drariny avy amin'ny vahoaka, sy ny fitandroana ny filaminana izay miantoka ny fahamarinan-toeran'ny fanjakana. Ny fifanenjanan'ireo dia sedra ho an'ny votoatin'ny atao hoe fifanekena sosial na contrat social. Io fifanarahana tsy voasoratra io izay anomezan'ny vahoaka fahefana ny fanjakana ary takalon'izay dia mizaka ny zo fototra ny vahoaka ary ao anatin'izany ny zo haneho ny tsy fankasitrahany. Ny lalàmpanorenana, na frantsay na malagasy, dia manasongadina izany fifanekena izany. Fa inona kosa no mitranga raha maneho tsy fankasitrahana an-dalambe ny fanitsakitsahana izany fifanekena izany ny vahoaka? Ny iompanan'ny fanontaniana eto dia Hatraiza ny fetran'ny fampiasan-kery ataon'ny fanjakana mba hitandroana ny filaminana kanefa tsy manapaka ny fifanekena sosialy ary tsy mivadika herisetra koa izany? Ary ahoana ny hamerenana amin'ny laoniny ny fifanekena sosialy izay tapaka kanefa tsy mandalo fandridrana sosialy lalina? Ny zo hanao fitakiana dia maridrefy iray ho an'ny fahasalaman'ity fifanekena ity na ny fahasalaman'ny demokrasia ihany koa. Io zo io dia mamela ny vahoaka haneho ny tsy fahafaliany am-pilaminana, ampiharihary ny tsy firindran'ny raharaham-panjakana, ny fanararaotam-pahefana, ny tsy fitoviana ary ny fahafahana manara-maso ny fitantanana ny fanjakana. Ara-keviny izany, ny maneho hevitra dia fanehoana ny fiandrianan'ny vahoaka. Isan'ny sehatra anitsiana ny mpitondra. Rehefa tsy mirindra tsara ny fiasan'ny andrim-panjakana dia ny vahoaka no mampahatsiahy ny tokony ho izy, amin'ny alalan'ny fanehoan-kevitra na koa fidinana an-dalambe. Farany, ny lalan-tokana azo antoka dia ny famerenana an'io fifanekena io amin'ny alalan'ny fifampiresahana na fanovana rafitra. Ny fifanakalozana amin'ny hevitra voarafitra na koa mety ho azo lazaina andrin-kevitra raha oharina amin'ny andrim-panjakana dia ilaina satria efa tsy mahavaha olana intsony ny fanjakana fa sakana lehibe amin'ny fikaroham-bahaolana aza. Ny zo manao fihetseketsehana dia fototry ny fifanekena sosialy. Ny fototra araky ny lalàmpanorenana sy ny tanjona ara-politika. Ny fahafahana manao fihetseketsehana dia tsy sitraka omen'ny fanjakana fa fampisehoana mivantana ny fiandrianan'ny vahoaka izay nipoiran'ny fifanekena ara-tsosialy ara-drariny. Any Frantsa, ny andininy fahafolo sy 11 ao amin'ny Déclaration des droits de l'homme et du citoyen tamin'ny 1789 na 1789 dia mametraka azy ho isan'ny zo sarobidy indrindra ho an'ny olona. Ny fitsipika Benjamin tamin'izany tamin'ny taona 1933 na 1933 dia manamafy fa ny fanjakana dia tsy afaka manafoana ity fahalalahana ity amin'ny fepetra tafahoatra. Eto Madagasikara, ny Lalàmpanorenana tamin'ny 2010, andininy fahafolo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo dia miantoka ireo fahafahana ireo ho isan'ny fototra ho isan'ny fototry ny fanjakana demokratika. Ara-politika, ny hetsi-bahoaka dia fiarovana demokrasia fiarovana demokratika sy fitaovana handrindrana ny fifanekena sosialy. Izy no ahafahan'ny vahoaka mampahatsiahy ny mpitondra ireo adidiny sy maka antoka fa tena ampiasaina araky ny filan'ny rehetra ny fahefana fa tsy ho amin'ny filan'olon-tokana na ho amin'ny jadona. Ny famerenana na ny famerana ny fahafahana manoloana ny fiarovana ny fifanekena sosialy sy ny finiavana hampiasa hery. Ekena fa tsy tonga lafatra izany ny fahafahana. Na ny fifanekena sosialy aza dia maneho fa ny fanjakana dia tsy maintsy miaro ny fiandriampahalemana mba ho antoky ny filaminana ho an'ny rehetra. Na dia izany aza, ny fanakatsakanana rehetra dia tokony hanaraka drafitra roa dia ny filàna izany sy ny fandanjalanjana. Miseho ny fihoaram-pefy rehefa ampiasain'ny fanjakana ny fitandroana filaminana, tsy hiarovana ny olom-pirenena fa hiarovany ny tenany amin'ny fanaratsiana ary indrindra amin'ny fampidirana asa ratsy sy mamono olona any amin'ny fihetseketseham-bahoaka mba hanimbana endrika izany sy hahafahana manamarina ny fampiasana herisetra. Amin'izay lafiny izay, ny fanakanana dia tsy fitaovana andaminana ny fanekena sosialy fa kosa fambara fahalemeny na koa fahapotehany tanteraka. Ny fetran'ny fitandroana filaminana sy ny fahatapahan'ny fifanekena sosialy. Ny mob sy rob fitaovana teknika marefo ao anatin'ny krizy politika. Mop na maintien de l'ordre public na fikajiana ny filaminam-pirenena sy ny rop, rétablissement de l'ordre public na famerenana amin'ny laoniny ny filaminam-pirenena dia fitaovana teknika hitantanana krizy fa tsy vahaolana politika. Ny tanjony dia hiarovana ny aina sy ny fananana, mba hisorohana ny faharavana haingana ary hamerenana ny filaminana eny amin'ny fiaraha-monina. Ny famelana malalaka, ny fandrobana sy ny habibiana voaomana dia misy tanjona tiana hotratrarina sy hohamarinina dia ny fampiasan-kery izany. Izany akory tsy mamaha ny tena fototry ny olana. Ny kolikoly, ny tsy fahamarinana, ny fahantrana, ny tsy fitoviana, ny tsy fisian'ny fitokisana amin'ny fanjakana noho ny tsy fanaovany ny adidiny amin'ny vahoaka indrindra fa ny tanora. Ny mop na ny fikajiana ny filaminam-pirenena sy ny rop na ny famerenana amin'ny laoniny ny filaminam-pirenena dia rafitra teknika. Afaka mametraka ny fitonian'ny olona fa tsy afaka mamaha ny fisaraham-bazana misy eo amin'ny politika sy ny sosialy. Mampitony fa tsy manasitrana ireo. Mampitony ny fambara faharavan'ny fifanekena sosialy izy, fihetseketsehana, fa tsy manasitrana ny tena fototry ny olana, ny tsy fahamarinana, ny kolikoly, ny tsy fahampian'ny fijerena ny vahoaka. Ny fahatapahan'ny fifanekena sosialy, rehefa tsy ampy intsony ny ara-dalàna. Rehefa lalina ny hantsana eo amin'ny maha ara-dalàna ny fahefana sy ny maha ara-drariny dia miseho ny fahatapahan'ny fifanekena sosialy. Esorin'ny vahoaka ny fitokisana, izay fototra ara-moraly iorenan'ny fahefam-panjakana. Mijanona ho ara-dalàna ny governemanta noho ny fifidianana neken'ny fitsarana, fa kosa ara-politika dia tsy mitondra ny ara-drariny intsony izy. Noho ny fianteherana amin'ny fampiasan-kery mba hahafahana mitondra, ny fanjakana dia tsy manitsaka ny fifanekena dia ny fanjakana dia manitsaka ny fifanekena, izay hoe manome fahafahana dia mahazo fankatoavana. Tsy mangataka fankatoavana intsony izy fa manery ny vahoaka. Ny fampiasana ny mop, rop, izany eto dia tsy miaro intsony ny filaminam-bahoaka fa finiavana hanery fanekena fahefana izay efa lavin'ny vahoaka amin'ny alalan'ny fampiasan-kery. Ny famerenana ny fanekena sosialy, ny faneriterena makany amin'ny fifampidinihana. Ny maha zava-dehibe ny fampidinihana ara-politika indray. Manoloana ny fahatapahan'ny fifanekena sosialy, ny fampiasan-kery dia tsy mandaitra. Ny lalan-tokana azo antoka dia ny famerenana ny fampidinihana sy ny fametrahana azy indray amin'ny alalan'ny drafitra politika mahakasika ny rehetra. Tsy voatery miaraka ny miaraka amin'ny mpitondra fa mety eo amin'ny toeran'ny fahefana. Tany Frantsa, ny hetsika Mey 68 dia niafara tamin'ny fifanarahan'ny Grenelle, fifampidinihana indray mikasika ny fifanekena sosialy. Teto Madagasikara, ireo krizy lehibe dia niafara foana tamin'ny fifanarahana politika sy ny lamina ara-politika vaovao izay endrika fanoratana indray ny fifanekena sosialy. Ny fifampiresahana ny fanovana rafitra, fitsarana fifidianana ary indraindray aza fanitsiana ny lalàmpanorenana dia fitaovana ahafahana manangana indray ny marimaritra iraisana sy mamerina indray ny fahatokisan'ny vahoaka amin'ny alalan'ny hevitra voarafitra. Araky ny lazain'i Jean Jaurès sy Alexis de Tocqueville hoe ny demokrasia dia tsy miaro tena amin'ny vahoaka fa miaro tena kosa amin'ny alalany ary miaraka aminy. Ary hoy i Montesquieu, Rehefa misaraka ny zo sy ny fahamarinana, ny ara-dalàna fotsiny dia lasa fampiasan-kery. Anjara asan'ny mpitandro filaminana ao anatin'izao vanim-potoana mandalo fanovana izao, amin'izao toe-javatra sarotra sy mamerina ny mamerina azy amin'ny laoniny izao, ny mpitandro filaminana dia tokony hanova famindra. Raha mpiaro fanjakana teo aloha dia tokony ho tsy miandany ary mitodika amin'ny rafitra ara-pandaminana ara-politika sy ara-demokratika. Ny anjara asany dia ny miaro ny fizotry ny fifampidinihana, miantoka ny fandriampahalemana takian'ny fandinihana indray ny fifanekena sosialy. Ny tafika, indrindra indrindra, dia tokony hijanona ho mpiaro ny firenena sy ny fitohizan'ny raharaham-panjakana fa tsy miaro ny mpitondra. Ny hevitra hoe lany ara-demokratika izahay, noho izany dia ara-drariny, dia hevi-diso ihany satria manafangaro ny maha ara-dalàna ny fanjakana izay tsy ho azo adika ho mpitondra fotsiny izao sy ny fijery politikan'ny vahoaka. Dingana voalohany ny fifidianana, fa tsy fanomezana anjambany fahefana. Ny fifidianana dia fotoana anomezam-pahefana voafetra, fa tsy fitokisana anjambany anatin'ny dimy taona. Ny fahefana azo amin'ny fifidianana dia tsy manome zo hanao izay tiana hatao, fa asa fisoloan-tena vahoaka noho ny fitokisana. Rehefa tapaka io fitokisana io noho ny kolikoly, ny famoretana na ny tsy fahitana ny zava-misy marina dia lasa ara-dalàna fotsiny ny fitondrana fa ara-politika kosa dia tsy ara-drariny. Hevitra telo miverimberina matetika no avoakan'ny mpitondra. Nandresy tamin'ny fifidianana izahay araky ny feom-bahoaka. Ny tsy fanekena anay dia mandà ny demokrasia. Ny rafi-pitsarana no mankatò ny valim-pifidianana, noho izany tsy misy adihevitra intsony. Fa ao anatin'ny demokrasia velona, ny vahoaka dia tsy isaky ny dimy taona no miteny. Miteny foana izy amin'ny alalan'ny fahalalahana miteny, ny gazety sy ny fihetsiketsehana. Ny fifidianana dia tsy mamaritra ny maha ara-drariny, fa mametraka azy ary manisy fepetra. Ny fitondrana mialokaloka ao ambadiky ny fifidianana efa ela mba tsy hisokatra amin'ny fifampidinihana dia ho sempotra satria manidy ny rivotra iainany, dia ny fankatoavan'ny vahoaka izany. Famaranana. Fehiny, Ny fahamarinan-toerana azo antoka ho an'ny firenena iray dia tsy miankina amin'ny tanjaky ny fampiasana ny hery na fampiasan-kery, fa amin'ny firaisan-kina sy ny faharetan'ny fifanekena sosialy. Ary ny zo hanao fihetsiketsehana dia maridrefy azo antoka amin'izany. Araky ny nampahatsiahivin'i Albert Camus, ny didy terena dia tsy filaminana fa fahanginana. Io fahanginana io dia mariky ny fahatapahan'ny fifanekena sosialy. Ny tena anjara asan'ny tafika manoloana izao dia tsy miaro ny fitondrana lavin'ny vahoaka, fa mamerina mandrakariva ny fepetra ilaina amin'ny fankatoavan'ny vahoaka afaka sy malalaka. Ny vahaolana dia tsy ny safidy manoloana ny didy sy ny fahafahana fa amin'ny famitram-pihavanana amin'ny alalan'ny fifanekena sosialina velona, marina ary hajaina. Satria ny demokrasia dia tsy natao hanohitra ny vahoaka fa natao ho an'ny vahoaka miaraka amin'ny vahoaka. Melohiko tanteraka ny herisetra ataon'ny mpitondra ankehitriny izay tsy nisy toy izany ary tsy misy antony, izay mihatra amin'ireo mpanao fihetseketsehana, indrindra amin'ireo tanora mpandray anjara, zanaka sy ho avin'ity firenena malagasy ity. Misaotra anareo.